Fanamby apetraky ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovenjafy ny fanamaintsona ny faritra Androy ao anatin'ny tetikasa ceinture verte izay anisan'ny nivoaka tao anatin'ny fikonan-doha ny fampandrosoana ny any atsimon'ny nosy. Notontosaina tany Fort Dauphin Androany dia nitondra fanazavana misimisy kokoa momba io tetikasa io ny teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Anisan'ny asa lehibe tanterahana ao anatin'ny tetikasa fanamaintsona an'Androy miady amin'ny fiangazanan'ny tandy sy ny haitandy. Ankoatra ny fambolekazo, izy ny fiarovana amin'ny tandy hatrany amin'ny 720 sy R1 hektara tsy horakofan'ny fasika, eo ihany koa ny fametrahana aro-rivotra amin'ny refy 70 amin'ny 100 kilometatra. Komuna 430 ao anatin'ny faritra Nosy sy Androy no voakasiky ny tetikasa. Anatin'ilay ceinture verte aloha zany ny tanjona dia azo lazaina hoe misy tanjona anankitelo. Zany hoe ny voalohany dia tena ilay hoe stabilisation de dune, ilay tora-pasika izay fantatsika fa mandritra ny volana maromaro dia mandrakotra ny fonenan'ny olona, mandrakotra ny tanimboly, mandrakotra ny toerana fiompiana. Ireny zany no efa ananantsika traikefa ny ministèran'ny tontolo iainana miaraka amin'ny PNUD dia efa manana traikefa izany fa ataontsika amina toerana kely anankiray ny tanjona dia tena anao 180 hectares tsika zany 18800 hectares azafady indrindra tokoa ny totalin'ilay stabilisation de dune zany hoe tora-pasika eo amin'ny 720 sy R1 hektara ao anatin'ny 5 taona no enjehanao apetraka amina commune 530 district 4 ao Androy ary district 2 ao Anosy. Raha ny district ny Androy dia Ambovombe, Tsiombe, Bekily ary Beloa ary ny district ao Anosy dia Amboasary sy Taolagnaro. Apetraka ihany koa raha aro-rivotra ilay nilazako teo hoe prise vent ny totaly eo amin'ny 700 kilometatra eo amin'ny morontsiraka. Izy io dia ireo karazan-kazo izay fampiasa fahiny ahafahana manalefaka an'izany rivotra izany izay fantatsika fa mitondra olana goavana ihany koa manetsika an'ireo tora-pasika ireo dia miezaka mitondra vahaolana ny fotony mihitsy izany isika. Manarak'izay fantatsika ihany koa ny lalan-tsaina vaovao hitondran'ny ministèran'ny tontolo iainana ny resaka tontolo iainana dia hoe tsy maintsy mijery foana ihany koa ny tombotsoa sy ny sehampihariana ho an'ny mponina. Olona 7 sy R1 no kasaina hiasa ao anatin'izany fanamaintsona matianina ny Androy sy Anosy izany dia ao anatin'ny zavatra hovolena ihany koa dia misy ny fampivadiana ny resaka tontolo iainana sy ny fahavitantena ara-tsakafo zany hoe amboly karazana zanakazo ihany koa tsika fihinam-boa ao anatin'izany ohatra ny voanio, ny coco izay ataontsika amin'ireny prise vent ireny fa ao anatiny ihany koa ireo karazana hazo fihinam-boa izay azo ametrahana sy ampiariana ao ny cactus ohatra fantatsika fa azo anaovana ireny confiture sy produits cosmétiques rehefa tamin'ny fihaonana tany Taolagnaro no nahitana fa efa misy orinasa misehatra an'izany dia manampy zany tsika mitolotra ho an'ireo orinasa ireo sady mitondra asa ho an'ny mponina. Manarak'izay tsy adinoina ihany koa ny filan'ny mponina amin'ny angovo ary anisan'ny antony nahapotika tanteraka ny ala tany Androy ny fampiasana ny arina sy ny kitay zany hoe mandrapahatonga antsika any amin'ilay transition énergétique na ny fampiasana miandalana ny angovo azo avaozina dia tsy maintsy mametraka an'ireny parc na bois énergétique ireny tsika zany hoe toerana hamokarana hazo ho ampiasain'ny olona ho arina fandrehatra sy kitay mba tsy handehanan'izy ireo intsony mamotika ny ala izay efa kely dia kely sisa tavela any Androy. Ny farany ao anatin'ny tanjona ary tena sarobidy indrindra dia tsy azo adinoina fa ao anatin'ny fiovan'ny toetry ny andro dia tazantsika hoe mbola tsy voafehy ilay fiakarana 2 degré izay napetraky ny raisam-pirenena ho tanjona fa ankehitriny dia mbola any amin'ny 3 na 4 na 5 degré zany ny maripana eritreretina fa ho fitombony maripana eritreretina ho an'ny 30 taona manaraka ny 50 taona manaraka ny dikan'izay ny maripana izay tazantsika hitanay tao Ambovombe 30 degré ny maripana tao volana janoary sy febroary midika izany fa afaka 30 taona dia ampianareo 10 degré na 4 degré izay dia fantatsika ny zavatra miandry ny Androy tsisy olombelona mahazaka an'izany ary na nyroa ny zava-mananaina tsy ahazaka an'izany dia tsy maintsy mametraka an'ireo faritra maintso ireo sitsika manalefaka an'izay hafanana mivaivay izay miandry atsika ao anatin'ny fiovan'ny toetry ny andro. Tombanana 900 tapitrisa dolara ny teti-bola ilaina amin'ny fanatanterahana ny tetikasa ceinture verte ho fanamaintsona ny faritra atsimo indrindra Androy izay tena anisan'ny aran'ny fiangazanan'ny tany
sy ny Haitandry. Napetraka ny kajikajy sy ny vina dia eo amin'ny tetibola 26 millions de dollars no ilayntsika amin'izay tetikasa izay. Mety hitentsika hoe mavesatra be izy zany. Ny zavatra efa nampitainay nandritran'ny atrikasa tany taolany aro ary mbola ampitanay foana dia hoe eny lafo dia lafo ny tsy fiandraisana ndraiky tsara tontolo iainana nandritran'ny 70 taona teo amin'io faritra io ary fidintsika lafa ankehitriny. Nefa ny tsy fiandraisana ndraikitra dia mbola avo lafo eny, avo 10 eny na 100 eny izany mety ho tsara ny zakain'ny firenentsika raha tsy misy ny fandraisana ndraikitra. Midika izany fa investissement zavatra ho ataontsika. Mety tsy hitovy amin'ny investissement fahita hoe manangana infrastructure, trano, sekoly, stady sy ny sisa ny ara-tontolo iainana nefa ny iakina ny zavatra maro be, maro lafo miankina amin'ny ara-tontolo iainana daholo. Ao anatin'izay zany dia tsy maintsy tetibola goavana no tadiavintsika amin'izay 26 millions de dollars zay 922 000 dollars no ressources propres ny ministère zany hoe tetikasa efa misy famatsiana efa manomboka roa tohizana sy mamafisina. Ny ambin'io zany dia tsy maintsy tediavin'ny ministère ny tontolo iainana. Niarana fahasimbana ara-tontolo iainana goavana ny Atsimon'ny Nosy ary manandanja ao anatin'ny fampandrosoana ny Atsimon'ny Nosy ny tetikasa fanamaitsoana ny any an-toerana ary miantoka ny faharetan'ny tetikasa rehetra ho tanterahana ka tsy ho ela dia atomboka ny tetikasa ceinture verte ka ny fiarovana ny sahandrika hipoirany reniran'ny FAO no anisan'ny asa ho tanterahana voalohany amin'izany raha ny fanazavana izay noentin'ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy.